mifandray ny fiangonana. Izany loha hevitra zany no anasako anao mba haharitra hatramin'ny farany ihany koa. Mifaliana mandrakariva no ifampitafana, ifampiresahana ny alalan'ity fandarana ity izay isorantsika an'Andriamanitra ary anolorana ny arahaba feny fifaliana ho antsika tsirairay avy. Ho aminao mandrakariva ny fahasoavana ary ny fiadanan'ny Tompo anjaka amponao sy ny ankohonanao. Dia ry arikivavaka isika raha hanomboka izao dinika izao. Andriamanitra rainay any an-danitro, misaotra anao indray izahay noho ny fitantananao anay ka afaka miaraka mandinika ny teninao izay ankehitriny. Mamela ny tsy fahatanterahanay sy ny fahadiovana anatrehanao, ka mba ho vita fihavanana aminao izahay. Ka raha andinika ny teninao izay Tompo, dia mangataka ilay taridala ny fanena masina mba hampianatra anay izany teny izany. Angatahanay ny vavaka amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Mifandray ny fiangonana, milohany andilentsika izay nefa dia andeha ilay andina tao tadina no iarahantsika efa nanomboka omaly isika. Minao fa fomba ny saintsainao ilay izy. Tesaloniana 2:5 ka ny 9:20 manao hoe: misaora amin'ny zavatra rehetra, fa izany no sitrapon'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy ho anareo. Misaotra anao amin'ny ezaka sady ataonao amin'ny alalan'ny izany andinina tao tadidiana izany. Ry mpiara-midinika namana, miaina amin'izao tontolo izao anjakan'ny tambazotra sy ny internet sy ny fitaovana maro samihafa isika amin'izao fotoana izao. Rehefa mieritreritra indreny dia azontsika ansary an-tsaina ny fahasahiranana anatrehan'i Paoly tamin'ny fiezahana anampin'ny fiangonana. Tamin'izany fotoana izany manko dia tsy mba nanana izany fitaovana izany izy, kanefa dia navita asa lehibe eo amin'ny fitoriana ny filazantsara. Inona ny fomba nataon'i Paoly? Dia hitantsika tsara tamin'ny zavatra omaly fa naniraka izy. Inona nataon'i Paoly omaly? Naniraka olona izy amin'ny alalan'ny vavaka, ny fitoriana mivantana na teny an-tsena tamin'ny famangina fiangonana na isan-tokantrano dia nataon'i Paoly izany. Ka ny androany dia inona ny fomba nataon'i Paoly mba hahatonga ny fiangonana mba hifandray? Ao amin'ny Kolosiana 4 ka manomboka indray eo amin'ny 10:10 sy ny 11 no vakitsika. Zao no voalaza ny teny: manao velomanareo ary ty Aristarko, mpiara-mifatotra amiko, sy i Marka avan'i Barnabasy, ny aminy dia nandidina anareo, fa raha tonga aty aminareo izy dia raiso. Ary Jesosy izay atao hoe Jostô, avy amin'ny voafora ireo. Ireo ihany no mpiara-miasa amiko hampandroso ny fanjakan'Andriamanitra, sady tonga ampionina ahy. Ry mpiara-midinika namana, Barnabasy moa dia midika hoe zanaky ny fananarana. Nanorina sy manamafy fifandraisana tamin'ireo samy mpino i Paoly amin'ny alalan'ny fanaovam-beloma hitantsika teo. Hitantsika teo fa avan'i Barnabasy i Marka. Koa dia nampiomana i Paoly fa ho avy hamangy ny fiangonana ny Kolosia i Marka. Ary mpiara-mifatotra amiko izy no ilazany ny Aristarko. Gadra niaraka tamin'i Paoly izy, miaramila ny tafin'ny fiadian'Andriamanitra mba hiady amin'ny fangejizana ny gadra Satana ho amin'ny fanompoana ho amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Dia tahaka izany koa i Jesosy Jostô dia nambarana tamin'izy ireo fa mpiara-miasa tamin'i Paoly azy kina amin'ny fampandrosoana ny filazantsara. Nambaran'ny Paoly ho andreo mambra ny fiangonana Kolosia izany toe-javatra izany. Dia hoy izy hoe raha tonga aty aminareo izy amin'ny rahalahy dia mba raiso izy. Fantatsika tsara fa i Marka sy Jostô dia jiosy izy. Fa i Epafrasy Niko kosa ary Demasy dia jentilisy izy telo lahy reo. Kanefa dia zao na dia tao hoe nisy fahasamihafana aza
Na de atao izy jiosy jentilisa zao atao amin'ny fiangonana nisy fifandirana dia afaka niara-niasa tamin'ny mpambiazana kosa tao anatin'ny firaisan-tsaina sy ny firindrana tanteraka. Ary zay ny tena nahatonga ny Paoly hoe rehefa mamangy anareo izy ireo dia raiso. Tiany Paoly ny fifandraisany fiangonana ho amin'ny firaisan-tsaina sy ny firindrana. Fa misy teny kely somary mba manaitra ihany nefa nolazain'ny Paoly. Hoy izy Paoly hoe ireo ihany ny mpiara-miasa amiko hampandroso ny fanjakan'Andriamanitra. Leo ireo ihany dia toa manambara fahatso-panantenana izy fa ny akamaroan'ny jiosy dia tsy mba nanoana tamin'ny fahoriana. Fa nahoana? Ry mpiara amin'dinika namana, na izany aza nefa, na izany aza na dia atao izy ireo ihany dia na izany aza nefa dia zao. Teo ihany kio Jaona Marka, teo ihany kio ireo mpiara-miasa taminy miaraka tanteraka izany asa misionera natao izany. Fantatsika tsara fa nisy fotoana izay nandao zany Jaona Marka any Paoly sy Barnabasy fa taty aoriana nefa dia niverina ihany amin'ny fiara-miasa tamin'ny Paoly i Marka. Ary izay indrindra no nahatonga ny fifandraisana mahafinaritra teo nivon'ny fiangonana. Tadio tsara fa Satana dia miezaka mandrakariva andrava izany firaisana eo anivon'ny fiangonana izany. Fa i apôstôly Paoly kosa dia nanao izay ifandraisan'ny fiangonana. Na dia atao hoe nisy tsy fanarahana da teo aloha teo amin'ny jiosy sy ny jentilisa, dia tamin'ny alalan'ireto mpitoro ny filazantsara niara-niasa tamin'ny Paoly ireto dia nifandray tamin'ny firaisan-tsaina sy ny firindrana tsara ny fiangonana. Zany no sitrapon'Andriamanitra ary zay nahatonga hoe misaora amin'ny zavatra rehetra. Ahoana no tsy isaorantsika n'Andriamanitra izany fifandraisana izany? Satria izany no sitrapon'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy ho antsika tsirairay avy. Ka ny faniriana dia zao: amin'ny alalan'ny tony taridalana itony, amin'ny alalan'ny ten'Andriamanitra izay fampitana rehetrarehetra, dia hitombo mandrakariva ny fifandraisana eo amin'ny fiangonana misy ankehitriny. Ka dia ny tompony hita ianao, ny tompony hombanao. Ka reo karazana tambazotra maro samihafa, reo fitaovana maro amin'izao fotoana izao, ny internet izay rahantsika manana ankehitriny, dia andeha ataontsika fitaovana mahery ampiaratanantsika izy ireny mba hifandraisana anaovana mandrakariva ny asan'Andriamanitra. Ny tompony hombanao amin'ity androany ity. Dia ho farantsika mivavaka izao dinika izao. Tompo Andriamanitra io, misaotra anao izahay amin'izany taridalana izany, ka ho tarihanao ihany koa izahay mba hanana fifandraisana akaiky ny fiangonana misy ankehitriny. Dia tantano izahay, ampio izahay mba hanana firaisan-tsaina, firaisam-po, firindrana eo amin'ny fanaovana ny asanao. Dia tantano ny tontolo andronay androany, tononona sy angatahana ny vavaka, anaran Jesosy. Amen.